ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Fanimeraba tsika ry havako tratrity talata fa 13 ny volana jolay ity. Ny mofinaina voalahatra antsika dia ny salamo 13 salamo 13 amin'ny anaran'i Jesosy. Jehovah no mpiandry ahy, tsy hanan-java mahaory aho. Mampandray aminay maitso izy, mitondra eo amin'ny moron-drano fialan-tsasatra izy. Mamelombelona ny fanahiko izy, mitarika ahy amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarana izy. Eny, na dia mandeha mamaky ny lohasaha aloky ny fahafatesana aza dia tsy atahotra ny loza fa ianao amiko. Ny tsorakazonao sy ny tehinao ireo no mahafatahotra. Mamelatra latabatra eo anoloako eo maso ny fahavaloko ianao. Manositra diloilo ny lohako ianao ny kapoakako feno dia feno. Eny tokoa fahasoavana sy famindram-po no anaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako. Dia hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava. Ray masonao manamasinana ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana. Amen. Ity salamo 13 ity no soratra masina izay isan'ny be mpahay indrindra rehefa natao ny fanadihadiana taona vitsivitsy lasa. Zay no inona soratra masina tena tianareo, inona soratra masina mahafinaritra anareo indrindra mihaino azy. Dia ny ankabeazany ny eran-tany zany io dia ny salamo 13. Raha teo dia ny ankabeazany ray aman-dreny dia mampianatra ity salamo 13 ity ny ankizy, ny zanany izay tonom-bavaka, ary tsara haitsenjery satria ilaina ny fahaizana fahatsiarovana ny soratra masina, fahatatiavana ny soratra masina, indrindra tony salamo 13 izay salamo mampahery tony. Fa ity salamo 13 ity izay salamon'i Davida dia azo atao hoe mamitina ny fiainana kristianina, mamitina ny fifandraisan'Andriamanitra sy ny kristianina. Inona moa nataon'Andriamanitra ho an'ny mpanompony? Inona ny fiafaran'ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra? Dia inona ny fanirian'ny mpanompon'Andriamanitra? Hitantsika eo amin'ity salamo 13 ity. Davida dia maman'ilay salamo hoe ny mitoetra ao an-tranon'Andriamanitra andro lava, izay ny tena fanirian'ny mpanompon'Andriamanitra. Fanirian'ny mpanompon'Andriamanitra dia ny toetra eo akaikin'Andriamanitra, ny afara ao amin'Andriamanitra. Zany ny fiafaran'ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra. Andehantsika makafaka lafin-javatra vitsivitsy mikasika ny hoe manahoana moa, inona no amtinana ny fifandraisan'Andriamanitra amin'ny mpanompony, inona no ataon'Andriamanitra amin'ny mpanompony, inona zany hoe fiainana kristianina. Voalohany indrindra dia mazava ny andininy voalohany ka hatramin'ny 13 fa eto dia Andriamanitra izay hoarin'i Davida amin'ny ampiandry ondry tsara. Dia ao anatin'izany sary anehoan'i Davida ny mampiandry ondry tsara n'Andriamanitra zany no anehoany fa Andriamanitra dia mitarika ny olona amin'ny lalana tsara sy mahasoa azy mandrakariva. Aty amintsika ny mpiandry ondry dia marak'izay mety hotantsika dia aty aoriana no mandroaka ny ondry. Aty amintsika ny mpiandry ondry dia rehefa miandry ondry dia mandroaka ny ondry aty aoriana. Fa tsy dia izay loatra ny mpiandry ondry any Palestina tamin'ny andron'i Davida. Ny mpiandry ondry dia any aloha mandrakariva. Ary rehefa any aloha ny mpiandry ondry dia fantatry ny mpiandry ondry sy fantatry ny ondry ny feo amin'ny mpiandry ondry. Vao mitsangana fotsiny mpiandry ondry na misioka dia miara-mitsangana amin'ny daholo ny ondry dia manaraka ato aorianan'ny mpiandry ondry. Ary zay nge mahatonga hoe ribik'ondry. Fa rehefa tsy eo intsony lay mpiandry ondry fa misy ondry anankiray izay mitarika azy dia mirohotra mankany daholo ny ondry. Ny ondry zany dia mora taritina. Ary dia eto dia hoarin'i Davida amin'ilay mpiandry ondry izay mitarika ny ondry any amin'ny lalana tsara Andriamanitra. Ny mpiandry ondry mantsy dia adidin'ny mpiandry ondry ny mitarika ny ondry any amin'ny toerana misy ahitra iraofana, toerana misy rano hosotroina, toerana lavitry ny fahavalo, toerana izay ananany filaminana. Davida izay mpiandry ondry dia mahafantatra tsara andraikitry ny mpiandry ondry. Izy miteny manao hoe tahak'izay mpiandry ondry tsara izay Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika.
Andriamanitra melo lalana atsika, izy no mitarika atsika eny alohantsika am'izay lalatsarotra diavintsika de zao Andriamanitra no eny aloha, Andriamanitra no mitarika, Andriamanitra no misedra voalohany, Andriamanitra mahafantatra ny lalana hitondranantsika. Inona nataon'Andriamanitra ao atsika? Mitarika atsika izy, mitarika atsika am'izay fantany fa mahasoa atsika, zay mampiandry tsara azy. Ny olana ndraindray de miondry na itsika zany zay mpanompon'Andriamanitra de ndraindray te hialoha lalana an'Andriamanitra, ndraindray tiatsika itsika ny any alohan'Andriamanitra, fa Andriamanitra mpiandry tsara, izy no any alohantsika, itsika ato aoriana manaraka ny dian'Andriamanitra. Dika zany de zao ho atsika mpanompon'Andriamanitra, ho anao mpanompon'Andriamanitra de zao mahazo matoky isika fa io Andriamanitra zay nanaiky mpiandry atsika io tamin'ny alalan'i Jesoa de zao mitari-dalana atsika izy, any alohantsika izy, tsy any aorianantsika izy fa any alohantsika izy, mahafantatra ny zavatra hitondrany atsika, mahazo matoky isika ary tokony ino isika fa tsy hoentin'Andriamanitra any amin'ny lalany zay ahafaty atsika na hanimba atsika na harava ny fiainatsika, tsy zay Andriamanitra, fa Andriamanitra dia Andriamanitra tsara. Ary ino antony nahafatesan'i Jesosy tao amin'ny hazo fijaliana? Nahafatesan'i Jesosy tao amin'ny hazo fijaliana ange tsy ho azy fa ho atsika. Manamafy an'io Jaona raha amin'ny tenin'i Jesosy manao hoe Jesosy de niteny manao hoe izy ny mpiandry tsara, izy lay mpiandry tsara. Ary izy avy ananan'ny olona sady ananan'ny olona fiainana be dia be. Avako inona nataon'Andriamanitra amintsika mamaly ny fanontaniana tany am-piandohana isika? Mitantana atsika izy, mitari-dalana atsika izy, eo alohantsika izy ary mitondra atsika am'izay fantany fa mahatsara atsika. Fa ny faharoa de izay raha teo dika le teny hoe mampandray amin'ny ay maitso izy, mitondra eo amoron-drano fialan-tsasatra izy. Toerana zay sarotra rano, toerana zay sarotra ahitra maitso ange ny Palestina, fa izao vitan'Andriamanitra ny mitondra atsika amin'ny zavatra zay sarotra indrindra ara ny mahita azy. Miantoka atsika Andriamanitra, mamelona atsika Andriamanitra, mameny sakafo sahaza ho atsika Andriamanitra, zay ny Andriamanitra atsika. Fa ny faharoa de zao, io Andriamanitra io koa de zao mitaiza atsika io Andriamanitra io, mitaiza atsika. Rehefa miteny tsika manao hoe miteny Davida eto manao hoe nitsoraka azonao sy ny tehinao, ireo no mahafatahotra. Ny mpiandry ondry de manana tehina anankiroa, ndray tehina lava be mahatratra hatramin'ny 2 metatra na 2 metatra mahery kely azy, tahaka niny tehin'ny eveka entin'iny na tehin'ny papa na tahaka zany dia mitondra niny tehina lava be iny, dia manana tehina fohy koa izy zay teneny eto hoe tsorakazo. Ny mpiandry ondry de manana an'ireo tehina anankiroa reo, samy hafa ny ampiasana an'izy ireo. Ny tehina lava be dia fitaovam-piadiana. Rehefa tonga ny liona na tonga ny ambody dia iny tehina iny no iny tehina lava iny no hoentin'ny mpiandry ondry miaro ny ondry amin'ny fahavalo, miaro ny ondry amin'ny fahavalo, ny tehina lava iny. Ary raha ohatra koa nefa ka latsaka anaty lavaka ny zanak'ondry de sotoniny amin'le farangony le tehina iny, le misy mifaraingika eny ambony iny de tafakatra indray. Raha sendra latsaka anaty antsana na anaty lavaka ny ondry de sotoniny amin'iny koa mba ho fiarovana azy. Manana tehina fiarovana zany lay mpiandry tsara. Fa ny faharoa de zao lay tsorakazo kosa de tehina karazana fanotsiana, karavasy karazana fanotsiana, fikapohana ny ondry. Rehefa mifanaritaka ny ondry de kapohany amin'iny tehina fohy iny. Noho zany de mitaiza hoy Davida na miteny izy manao hoe ny tsorakazonao sy ny tehinao de mahafatahotra. Ny dikan'izany de zao mitaiza lay mpiandry ondry. Mahatoky zany eto lay ondry andrasana, mahatoky Davida eto fa zao io Andriamanitra io de zao mitaiza io, manitsy io. Ny zavatra ataony io mpiandry ondry de zao tsy hoe mampiantra ny ondry fotsiny izy ka mitondra azy eo amoron-drano fialan-tsasatra, mamelombelona ny fanahiny, manome azy zay rehetra ilainy de mampiantra azy, tsy zay Andriamanitra fa mitaiza izy hoy Davida. Ary hitatsika eo amin'ny fiainan'i Davida zany, nitaizan'i Davida mihitsy Andriamanitra. Impiry moa Davida tsy nanaonao foana, impiry indroa intelo amin'ny tantara ny fahadisorana nataon'i Davida, fa nahitsy n'Andriamanitra mandrakariva izy. Ary mafy ny fanitsian'Andriamanitra ny Davida, mafy, tena mafy ny fanitsian'Andriamanitra ny Davida.
zay mahatonga ny Davida milaza manao hoe ny tehinao sy ny tsorakazo reny mahafatahotra. Mitaiza Andriamanitra, mitaiza amin'ny andray amin'ny marary ny fomba fitaizan'Andriamanitra. Zay dikany hoe tsorakazo. Rehefa mitaiza Andriamanitra de misy zavatra ataon'Andriamanitra anankiroa amin'ny alalan'ny fitahiana de mitaiza antsika Andriamanitra. Zay mpiandry tsara. Mitaiza amin'ny alalan'ny fitahiana koa izy. Misy zavatra be deaibe ataon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika de mitaiza antsika izy. Omena karakarain'Andriamanitra isika. De misy fitahiana. Fandrandray koa ny fitaizan'Andriamanitra maharary. Maharary koa ny fomba fitaizan'Andriamanitra. Fa tsy hoe amin'ny alalan'ny fitahiana ihany fa amin'ny alalan'ny kapoka koa, amin'ny alalan'ny fantsiana koa de tezain'Andriamanitra isika. Rehavako inona nataon'Andriamanitra faharoa amin'ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra? Tezain'Andriamanitra isika. Noho izany dia mila mankatoa. Petera ny teny Andriamanitra manao hoe ny zanaka tiana nge no anariny. Ny zanaka tiana nge ny tsy hitsitsina tsorakazo hoe. Raha tsika mafy nge ny zavatra itezan'Andriamanitra antsika indrandray. Misy zavatra indrandray avelan'Andriamanitra andalo ao amintsika mba ho fantsiana sy ho fanamboarana antsika. Fa rehefa dify ny zavatra iny de zao afaka miteny tahaka ny Jeremia manao hoe soa afa napahoriana ao Andriamanitra na ahafantarako fa kay asambatra nananao. Ay le zavatra arotra navelanao iny, ay soa fa nandalo zava-tsatra na ahafantarako ny fitiavanao. Soa fa nandalo zava-tsarotra na ahafantarako anao Andriamanitra. Zay ny ateraky ny fantsian'Andriamanitra. Davida rehefa nahisan'Andriamanitra tsy nikony tamin'Andriamanitra izy. Tsy nitsara n'Andriamanitra izy. Tsy nanameloka n'Andriamanitra izy fa niaiky ny fahatsoa. Hitantsika amin'ny Salamo 1:10, ny fifonan'ny Davida. Rehavako Andriamanitra tsika io, tia atsika de mitaiza atsika izy. Ny dikan'le fitezana de zao mba tsy hahatonga atsika ho simba. Rehefa manara-po, rehefa mianta loatra ny rara de zao manjary tsy fantantsony ny tokony ataony. Tsy mahay manavaka tsony izy rehefa mianta loatra. Dia tsy tian'Andriamanitra ny hoe ondrika avela iantana ho antaratsy tsy zany. Zay mahatonga ny hoe rehefa mangataky tsika de ny sahaza ihany ny angatantsika amin'Andriamanitra mba tsy hahatonga atsika ho mianta ka atonga iteny tahaka ny amin'ny ohabolona toko 17 manao hoe sao de voky loatra ka manjary ametra-pantaina hoe iza moa ianao Andriamanitra. Sao de zaza diso antaka manjary haniratsira ray aman-dreny. Zay ny tsy tiany, zay ny tiany Davida io tahaka hatreto matakatrantsika manao hoe mitaiza Andriamanitra. Mitaiza Andriamanitra, mpiandry tsara izy, tia atsika izy de mitaiza atsika izy, manitsy atsika izy. Fa ny fahatelo de zao zay ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainan'ny mpanompony koa de zao asehon'Andriamanitra manodidina azy, manodidina atsika fa tiany isika. Zay ny dika le telo hoe mamelatra latabatra eo anoloako io mason'ny fahavariko ianao. Zany hoe eo anatrehany manodidina atsika de zao asehon'Andriamanitra atsika, asehon'Andriamanitra ny fahavalontsika na asehon'Andriamanitra ny fiarahamonina manodidina atsika fa mitay atsika izy. Andriamanitra zany de tsy manala baraka ny azy mihitsy. Asehon'Andriamanitra ny fiarahamonina fa zao tiany isika. Eo anatrehany ireo mety ho makahala atsika, eo anatrehany ireo mety izao tontolo zao mifofony atsika, mialona atsika, tsy tia atsika de zao hamelan'Andriamanitra latabatra eo mason'ny fahavariko. Afaka malala endre zany atsaranyity tononkirana ity tononkalo Davida ity mahatoky an'Andriamanitra. Inona moa Davida ny tsy nataon'Andriamanitra tamiko? Eo Goliata aza lehibe lavitra na ara-batana na nisan'ny miaramila saingy zao namelaran'Andriamanitra latabatra. Zany hoe karakarain'Andriamanitra eo anatrehan'ny fahavalo. Afaka malala inona nataon'Andriamanitra ho atsika? Inona zany ny tokony hampanahintsika amin'ny fiainantsika? Inona mahatonga atsika ny Andriamanitra de Andriamanitra tsara, mahafantatra ny atao amintsika, mamelatra latabatra eo mason'ny fahavalo. Hoy Davida zany hoe mahatoka fangahiay zay rehetra mety makahala ny aika raha hoy Davida. Rehavako malala mampahery anao ary ty salamo ty. Dia mitaonanao atoky an'Andriamanitra, mitaonanao hifaly amin'ny fiainana isan'andro, mitaonanao hiala amin'ny fifiarontanaina, mitaonanao hiala amin'ny adi-tsaina sy ny tebiteby tafahoatra loatra fa zao matoky fa tsy hanan-java mahory. Zay rehetra miankina amin'Andriamanitra. Azonao antoka ve fa mpanompon'Andriamanitra ianao? Azonao antoka ve fa tia an'Andriamanitra ianao?
azonao antoka fa efa tiany Jesosy ianao fa rehefa ao anatinao zay fitiavana an Jesosy, fitiavana an'Andriamanitra zay de matoky ny fahamarinany salamy 7:20 toy izy manao hoe eny toko fa soavana sy famindrampo no anarakay amin'ny andro rehetra iainako. Zany ny ataon'Andriamanitra amin'ny mpanompony hoe ny famindrampon'Andriamanitra tsy tapitra fa mitoy manaraka ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra mandrakariva. Vao mihiratra io masoandro ho Jeremia mpaminany de zao vaovao indray ny famindrampon'Andriamanitra. Zany ny ataon'Andriamanitra amin'ny fiainan'ny mpanompony. Ka maninona isika no maninona isika ny kivy, maninona isika ny latsaka ao anatin'ny valifaty, maninona isika ny latsaka ao anatin'ny lolopo, maninona isika ny latsaka ao anatin'ny fiangonana hafa sanatrin' zany. Nefa eto ny mpanao salamy miteny manao hoe famindrampo sy fahasoavana manaraka ny fiainako isan'andro isan'andro. Le avako de matoky arany fitiavan'ny tompo. Matoky fa manan'Andriamanitra miasa ao anao ianao. Manan'Andriamanitra mitaiza sy manitsy anao ianao. Manan'Andriamanitra mitari-dalana ka mahatonga anao tsy ho very ianao. Manan'Andriamanitra be famindrampo ianao eo akaikinao mandrakariva. Betsaka reo tononkira nataon'ireo mpamorikira malagasy takindry pasteur Andriamanjato, hitantsika eo anatin'ny firana koa misy ny 710 mihira nyty hoe Jehova ny mpiandry ahy. Le avako malala matoky ahy. Matoky ny fitantanan'Andriamanitra anao. Matoky fa manan'Andriamanitra azo antoky ianao, mampandresy ianao, tia anao. Vavakisika. Tompo misaotra anao zahay noho ny amin'ny nanekenao ho mpiandry anay. Misaotra no nanekenao hitaiza anay. Misaotra no nanekenao hampamiratra ny isan'andro anay. Misaotra tompo no nanekenao handrotsaka ny fahasoavanao amin'ny fiainana isan'andro. Ndraindray zay tompo rehefa ao anatin'ny ady sarotra be fisalasalana. Ndraindray zay tompo variana. Ndraindray zay tompo rehefa ao anatin'ny zava-manahirana manadino anao ka ianao eo ankilany mandrakariva nitari-dalana anay. Tsy manary anay. Mitondra anay eo amoron-drano fialan-tsasatra. Mamelombelona ny fanahinay ao anatin'ny akiviana sy ny tebiteby ary mitarika anay ao lalan'ny fahamarinana ao anatin'ny zavatsarotra isan-karazany. Tompo dia ampahireo izahay hitoetra mba amin'ny fahasoavanao. Ataovy tianao Andriamanitra izahay. Ataovy tianao Jesosy mba azahoana iantoka fa ianao dia tsy manary anay, mitondra sy mitantana anay. Jereo ary ny asanay tompo. Jereo ny fikasanay, jereo ny tokantranonay, jereo ny asan'ny tananay ataovy ahitana fifaliana ireny. Dia ho marina aminay mandrakariva ny toetra ao an-tranonao, ny toetra eo ankilanao andro lava. Jereo ny tanindrazanay tompo. Manampiry ianao ny vahoaka malagasy, manampi anay mianakavy mba ho endry, mba hiezaka hiasa, mba hanompo anao amin'ny fifaliana. Jereo ireo marary sy trano, jereo ireo mbola anatin'ny fanadinana, ampahirezo me fahazavan-tsaina. Jereo ireo manana olana tompo, ataovy matoky fa mpiandry tsara ianao. Zay rehetra manatona anao, enoanao vavaka. Amin'ny anaranao Jesosy. Amen.